Coucou daholo ny zanagasikara rehetrarehetra tsy ankanavaka. Somary lavalava ny resakintsika androany ary somary maromaro ihany koa ny fanontaniana misy dia ho anareo izay mametraka fanontaniana ka raha ohatra ka efa misokatra ilay message dia ny dikany efa ato anaty live ny valin'ny fanontanianareo, dia afaka mijery an'ilay fanontaniana any anaty live izay zaraiko ianareo. Tsy voatery hoe ity live ity fa izay live efa tany aloha tany dia afaka jerenareo ilay izy dia hitanareo any ny valim-panontaniana. Fanontaniana voalohany mipetraka ato ary dia hoe raha manambady lehilahy zareo mbola tsy vita mariage, ilay vehivavy tsy miteraka, dia mety miaraka amin'ilay lehilahy ve izany? Mety miaraka amin'ilay lehilahy ve izany satria izy te hiteraka? Dia anisan'ilay hoe miaraka amin'ny vadin'olona ihany izany indry, satria tsy inona olona efa manambady izy dia indry mieritreritra ny hiaraka aminazy. Ka izao, miainga avy any amin'ny ray aman-dreny aloha no teneniko voaloha. Ny fitaizan'ny ray aman-dreny ny zanaka malagasy dia mampalahelo aho fa manao lalan-kitakisoa. Ianareo ray aman-dreny efa nandalo fahatanorana, nahalala ny atao hoe lalam-piainana, maninona ny zanakareo no tsy atoronareo ny lalana tokony ho izorany? Tsy ampy fitiavana ny ankizy dia lasa manaonao foana. Raha ny tokony ho izy izy anefa hoe ianareo ray aman-dreny no hany andry ifampiankinany sy hizarany ny alahelony. Noho ny tsy fahaizanareo ray aman-dreny manome fitiavana ny zanakareo dia lasa izy mitady fitiavana etsy sy eroa, miaraka amin'ny lehilahy ohatra dia fieritreretiny hoe iny lehilahy iny no hizarany ny alahelo, kanefa ny lehilahy ange tsy hiasa saina an'izany e! Ny lehilahy tsy tia vehivavy mifosafosa izany mihitsy ny lehilahy a! Raha vao indrisy hoe mpifosafosa tonga dia lasa izy miala. Dia ho anareo ray aman-dreny, rehefa vao mbola teraka ny zaza dia tsara izy omeo fitiavana. Amin'izay tsy ho adinon'ny ankizy foana ny fitiavana ataonareo ray aman-dreny na dia efa lehibe ary izy. Tsy vitan'ny omena vary fotsiny eo, vary tena dia hohaniny tany dia samy miala. Tsy ampy ange izany e! Ny fitiavana omenareo ray aman-dreny tsy izany no ilain'ny ankizy izany. Ny courage fankaherezana, na mahay izy na tsy mahay dia mila manome fankaherezana nareo. Fa tsy miandry vokatra fotsiny raha tsy mahay izy any am-pianarana tonga dia fa naninona ny tena tsy nahay? Fa saino ihany aloha, mila jerenareo koa ange ny zanakareo na tsy mahay aza nareo, mba mila dokafinareo ihany koa ange izy e! Mba mila omenareo oroka ihany koa ny zanakareo sa fa satria tsy inona, izany no mampatonga ny ankizy lasa hoe manana fier hoe tena fier be aminà koa satria tian'i dada sy neny, ny ray aman-dreny ange no tena akaiky ny ankizy e! Nefa tsy ampy an'izay ny tokantrano malagasy. Manentana foana aho ho an'ny ray aman-dreny mba araho maso akaiky ny ankizy ary raha ohatra ka tsy vitanareo ary izay dia mifanoroka aminazy, misaotra anazy, mba milaza anazy amim-pitiavana. Rehefa mahay mizara fitiavana amin'ny zanakareo ianareo dia ilay zanakareo ange lasa be fitiavana ihany koa rahatrizay rehefa manan-tokantrano e. Rehefa gidragidra lava no iainanareo an-tokantrano lasa mpigidragidra koa izy rehefa mandeha manambady. Dia ny eo ihany no eo. Dia heverina ato amin'ny fanontaniana ary tsika hoe efa manambady dia hiteraka ilay lehilahy fa vadiny tsy miteraka. Iza na ilay lehilahy aloha ny fomban-dehilahy vitsy ny lehilahy manaja vady, vitsy ny lehilahy tokam-po fa ny ankamaroany tsy maintsy mandeha manenjikenzika etsy sy eroa, efa fomba ratsin'ny lehilahy izay. Alaina ohatra izany ndry hoe hiaraka amin'ilay lehilahy manambady, mandray karama ilay rangahy atao ohatra hoe 200 na 300 ny karamany ao anatin'ny iray volana. Ny 100, iray zarainy roa ilay karama na tsy zarainy roa ary fa ny 100 omeny an'ny vadiny dia ny 200 omeny an-dry. Ny vadiny anefa manana ny zanany, mandoa hofan-trano, mandoa hofan-jiro, mandoa vidina rano, ny kenonkenona isan'andro, miala amin'ny dépense ao an-trano. Indry nefa ary mahazo 200, indrisy ny tenan-dry irery no mihazona ilay vola 200. Dia tsara ve izay fihetsika izay? Matoa ny lehilahy izay mitady revy any ivelany any dia resaka bibity ange no tadiaviny fa tsy resaka hoe fiainana e. Ary ny lehilahy dia tsy azo itokisana amin'ny zavatra lazain'ny vaviny hoe ay piso aho tena tsy tiako akia neny a, ay piso aho tena tsy tiako akia madama. Eo imasondry izy mody manjoretra ohatran'ny akoho voakapoka fa rehefa lasa ndry avy eo imezany malakilaky fotsiny ndry. Matoa izy tsy misaraka amin'ny vadiny fa mbola mikiky miaraka amin'ny vadiny ihany. Fantany ange io vadiny io fa hoe mahay mandro hanina e. Fantany ange io vadiny io fa mahay mipasoka lamba e. Fantany ange io vadiny io fa mahay mampiry trano tsara e. Lehilahy tsy tia vehivavy be korontana. Ary ndry matahotra izy ny haka vady an-dry satria ndry manenjika vadin'olona. Raha ohatra ka ho lasa vadin-dry ilay lehilahy avy eo dia matahotra ihany koa izy hoe indraindray nareo rehefa hivady dia lasa indray ity mandeha manenjika lehilahy manam-bola te hitady vadin'olona. Izany ny ao an-tsain'ny lehilahy fa tsy lazainy an-dry izany. Anjaran-dry ny mandinika raha tian-dry izany ny miaraka aminazy, mijinja ny vokany ndry. Ilay madama tompom-bady tsy maintsy malahelo izy. Indry ihany koa amin'ny ankapobeny rehefa any aoriana any ndry tsy maintsy eo ihany kely e. Fijaliana iainandry satria ndry manorina tokantrano, manorina fiainana eo anatrehan'ny alahelon'ny hafa. Maro ny milaza hoe vitsy ny lehilahy, maro ny vehivavy. Tsy isika olombelona mandahatra ny fiainantsika. Rehefa hoe mijanona selibatera ianao dia hajao ny maha selibatera anao izany. Rehefa manambady ianao, hajao ny maha olona manambady anao, manana vady, manana madama, manana amin'ny ramose, manana ramose, izay roa ihany no afaka mifaly. Fa rehefa mihoatra, mihoa-pefy noho izay ilay lalam-piainana, isika rehetra ange tsy maintsy mijinja ny vokatry ny hadalantsika e! Anjaran'ny tsirairay ny mandinika an'izay. Ka noho izany an, samia izany an mandinika ny tokony hataony ny tsirairay an, ny tsodrano apetrako fotsiny dia hoe ho an'ny tovovavy malagasy mbola ampiako sira ihany ndry. Indry aza mandany andro amin'ny lehilahy efa fantatry ndry hoe manambady. Diso adiresy ndry raha hoe fieritreretan-dry dia miadana be ndry tena haka vady an-dry ve ilay rangahy efa manambady iny? Ileliny ao anatin'ny saina. Fantatr'iny rangahy iny ndry fa kamo velona ny fo maraina e. Ny taonan-dry mitovy ny zanany vavy. Dia ndry faly be isan'andro nividianan'ilay rangahy crédit. Faly be ndry isan'andro fa mahazo vidianany gâteau dia vidianany bonbon dia vidianany biscuit dia vidianany chocolat. Dia faly be ndry, hividianany akanjo dia hividianany ilay talon za dia hividianany ilay kiraro tsara tarehy. Ny tambin'iny zavatra iny dia lely. Izay ilay ao anatin'ny sainy. Fa izy tsy haka vady an-dry izany. Fantany ndry fa olona tsy mahay mahandro hanina, ko fomba ahoana hangalany vady an-dry? Fantany ihany koa ndry fa hoe tsy mahay karazana kenokeno ao an-tokantrano. Mahay miantsena ve ndry? Raha omeny vola ndry dia lasa hividianan-dry lamaody fa tsy ho hain-dry ny hikarakara tokantrano. Noho izany ho an'ny tovovavy miaraka amin'ny lehilahy hoe efa manambady dia diso adiresy ndry fa tsy haka vady an-dry izany ireny lehilahy ireny. Fahafinaretana no mahafinaritra ny lehilahy ao fa tsy resaka hoe haka vady izany. Resaka mandany jiro fotsiny io dia alaiko vady ndry. Tsy ny zavatra lazain'ny vavan'ny lehilahy no hitsarana azy fa ny zavatra ataony. Raha tena vonona izy ny haka vady an-dry, sarahany ny vadiny dia maka vady nareo, izay ny zava-misy. Fa tsy miteniteny fotsiny isaky ny hoe tena sarahako akia izy e, hisarahako izy e. Aiza koa izay misaraka eo? Misy ary mody any an-trano foana. Noho izany an, indry ihany koa dia mila mahaleo tena. Izany toetran-dry mitavozavoza izany ange dia mampatonga ny lehilahy mihemotra e. Indry ange ilay vehivavy miraikitra e. Mbola averiko foana fa lehilahy tsy tia vehivavy miraikitra. Mila manana fiainana ndry mahaleo tena ndry fier aminahy za fa za mahaleo tena. Za tsy manambitamby lehilahy zany aho rehefa tsy tia izy dia aleo handeha any. Ho hitandry tsara fa manenina iny lehilahy iny rehefa avy eo le ty ohatran'ny tafy ry a, le ty ohatran'ny lasa netinety iny nony nisaraka izay a, le ty tena malahelo indray aho rangahy fa inona ary no nariako iny sipa iny. Izay ny ao an-tsain'ny lehilahy avy eo raha ohatra indray ka hita fa tafatafa. Fa raha jerena ry hoe tena arakaraky ny sarahanareo vao mainka ny lasa voangory be. Tonga dia hoe afa-doza ihany aho fa nisaraka tamin'ny sipa io, fa jereo ary ity izy mampatahotra. Vao mahita andrisy tonga dia miafina hoe sy elao a, tsy sipako iny, tsy mahalala an'iny aho. Tandrify izany. Tsy mahazo manambitamby lehilahy izany ndry rehefa tsy tia izy elao. Ary ny fianaran-dry ho'a tohizo foana. Mila tohizana ny fianarana fa tsy hoe mingitrika ako fa ndeha hampirevy hono izy dia hirevy izay. Ny voka-dratsiny any aoriana ange no tsy zakan-dry avy eo e. Ny lehilahy rehefa manomboka eo amin'ny faha-40 taona mahery eo izy vao manomboka somary tongatonga saina. Tongatonga saina hozy a! Lehilahy malagasy lazaiko hoe fa hafa ny lehilahy any an-dafy. 40 taona lehilahy vao mieritreritra vady. Fa ny lehilahy 40 taona malagasy izany efa manambady, efa manan-janaka. Eo ny lehilahy manomboka lasa malemy amin'izay ny vatany. Hanomboka ho retirety koa izy atsy ho atsy. Dia lasa manomboka hendrihendry amin'izay izy ao an-trano satria tsy inona fantany ihany ilay ratsy nataony tamin'i madama. Dia ndry koa raha hoe sipa ndry dia amin'izay koa izy lasa mody tsy te hiaraka amin-dry intsony fa mody miala ilany satria fantany izy satria tsy efa reraka ko, vola laniko, ny tanjaka tsisy intsony. Rehefa manomboka faha-40 taona ny lehilahy dia tsy mitombo intsony ny hozatra. Fa ireny lehilahy bokon'hozatra be hitanareo mandeha ireny, mihinana protéine ange ireny e, mihinana vitamine ange ireny e, mankany amin'ny dokotera mihitsy hoe inona no ataoko mba ho lasa bokon'hozatra aho, dia manaraka régime, izay mampahatonga an'ireny. Fa rehefa tonga faha-40 taona ny lehilahy dia mijanona ny hangezaky ny hodiny sy mihena ny tahan'ny hery ao anatiny. Dia mbola averiko foana ho an'ny tovovavy malagasy, aoka izay, aza miaraka amin'ny lehilahy manambady. Raha ohatra ndry ka célibataire dia hajao ny maha célibataire ndry. Tsy misy very anjara izany fa ny olona rehetra samy natao any anjarany. Matoa ndry mbola tsy manambady dia tsy natao anjara ndry izany manambady. Ho an'ny manambady ihany koa dia aza mipingapinga milingilingy hoe izay rangahy fa manambady e, tady etsy sy eroa. Tsy maintsy hanenina ange nareo e. Betsaka ny olona manambady. Ianareo efa manambady ireo mitady rirarina eny aloha, manenina ange nareo e. Fa raha tena hoe tokantrano tena hoe nankafizinareo ny nanambady, tsy mampirafy izany nareo na indray andro ary. Fa matoa ianareo lehilahy hoe mbola mandeha mampirafy mipingapinga milela ery etsy sy eroa, nanenina ange ianareo e. Saingy tsy te hitsotra. Dia amin'ny andro tsy ampoizinareo dia ho zakainareo koa ny vokatry ny hadalanareo. Marary ery e, marary valahana e, marary be ny tsy mahahetsika e, ny hozatro marary be, marary be ny vavoniko e, dia naninona ary za koa niala daholo ny voloko e, nisany e, niafarany koa voan'ny angatra. Ny mampalahelo dia madama nefa tsy afa-bela ao an-trano. Izay ange ilay mampalahelo, tsy afa-bela madama. Noho izany ry zareo rehefa manao zavatra, mahaiza mitsinjo ny hoe aiza ny voka-dratsiny, aiza ny vokatra tsara, mety afaka manao an'izao ve za sa tsia. Mialohan'ny hanaovana zavatra anankiray, mianatra, mikaroka, mandalina, izay vao manapa-kevitra. Raha izay no ataon'ny tsirairay dia tsy maintsy tafita i Gasikara. Fanontaniana manaraka. Ny fory ve azo nonoina? Ka raha mahatelina ràm-pory ve tsy mankarary? Raha ho an'ny mpivady tsy misy olana mihitsy izany. Fa ilay izy moa izany atelina atao iny tsy hoe atelina any anatin'ny atelina hohanina ange ilay izy ry zareo e. Tsy atelina atao gologolo ary anaty ka miasa an'ilay fory ary ambany ary manamboatra zazakely, tsy izay ilay atao akory. Ary ialahy koa moa tsy voatery hoe atelina be dia be ange, ràm-pory ange zavatra mandalo kely fotsiny, hafa ny ranon'aina. Dia milaza ialahy hoe efa mankarary ilay izy. Izy aloha tsy mankarary. Fa i madama ihany, izay ihany hoa, raha ohatra ka tsy te harary elah na i ndry dia i ma, ianareo roa ihany no afaka mankafy. Rehefa mitombo anankiray lasa telo na efatra na dimy dia ho hitanareo tsara fa aretina angatra no azonareo ao. Noho izany raha te hankafy dia ianareo roa ihany no manao anazy, tsisy maharatsy an'izany. Dia ilay izy hoa tsy atelina gologolo aty anaty vavony aty ilay izy fa rehefa vita afaka mandeha manasa vava, miborosy nify, diovina tsara ny vatana dia vita ilay izy avy eo fa tsy hoe atelina akory. Ny asan'ny vavony dia mihinana sakafo fa ny asan'ny ranopory ange ary amin'ny maloto ary ilay izy e. Salut, inona kay ny inona no mampavoa ny angatra? Salut tompoko, za mba saika hanontany raha mety ny sipa ve rehefa misy pénétration pénis dia atao hoe vierge sa hoe ny tanana fotsiny dia efa tsy vierge intsony izy? Vao atao hoe tsy vierge. Ao aoriana mba voa ny angatra. Ny angatra dia rehefa mihoatra ny olona anankiroa izay ny olona iarahanao, mifandimby amin'izao karazan'olona rehetra rehetra izao ianao an, sady milely fory, milalao bibity, mifandimby miakatra sy midina eo an, dia tsy maintsy ho voan'ny angatra na ho ela na ho haingana. Tsy androany an! Ho an'ny vehivavy aloha raha ohatra ka voan'ny angatra dia ela ndry vao lasa mipetraka ilay zazakely. Ho an'ialahy ihany koa dia lasa mihena ny tahan'ny ranon'aina. Ary rehefa voan'ny angatra dia aza mihaino vavan'olona etsy sy eroa hoe hosorana savony, hosorana tongolo gasy, hosorana an'izao. Tsy sitrana izany. Ao anatin'ny vatana ao ilay marary fa tsy ilay ety ivelany. Ny dokotera no tsy maintsy aleha voalohany hoe inona ilay vahaolana tokony hatao dia ny dokotera no mamaha anazy. Fa tsy mitaditady olana etsy sy eroa izany. Tsy hahavaha olana ireny fa tsy maintsy mankany amin'ny dokotera, milaza ny marina, mitsotra ny marina, izao ny zava-nisy, izao ny zava-nisy, dia ny dokotera mamaha olana anazy. Tsisy tokony hoe mahamenatra izany na mampatahotra. Mba saika hanontany ny sipa rehefa raha tanana ve dia tsy vierge intsony. Ny lalàna vehivavy hoe virjiny dia izy aloha amin'ny ankapobeny raha hoe tena te hijery lisany dia Eny e, raha sipa alisa moa izany afaka hoe tsapaina ny nono dia raha hoe mafimafy misy ohatran'ny karazana voatabia amin'ny nono dia fantatra izy. Raha tsy te hijerijery an'izay indray lisany dia hoe rehefa hoe milely dia ao anaty lavapory ao misy karazana singa misy ohatran'ny hoditra manify, hoditra manify izay ao. Dia rehefa ohatra ka mahavaky an'iny ny bibity lisany dia izay izy no Tsy vierge intsony ilay vehivavy, tsy virjiny intsony izy. Fa raha ohatra ka hoe mitanana, raha lava hoho kosa aloha ialahy dia mety possible e. Raha lava hoho be ialahy mety possible hoe vaky ny tanana ialahy ilay izy. Dia fa maninona moa izany no hoe ampidirina ilay tanana, fa maninona moa izany tsy ilay bibity no atao. Hoe te hilely any izany nareo fa hoe mody tanatanana fotsiny no atao eo ve? Dia mbola milalao ange izany nareo fa tsy tena vonona ny hoe hilely e. Ho an'ny tovovavy malagasy, mbola ho averiko, indry dia aza manaiky ataon'ny lehilahy kilalao. Izany izany ange no ataon'ilay lehilahy eto, kilalao e. Mody lalaovina fotsiny izany hoe atao eto ivelany fotsiny raha lalaovina amin'ny rantsan-tanana eto izany ilay ilay forondria jerijerena fotsiny eo. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho avy any ilay bibitiny handavaka an-dry. Indry anie voa mafy avy eo e. Maro ny vehivavy voafitaka vokatry ny lainga tsara lahatry ny lehilahy. Ka mbola atoroko ihany ho an-dry an, tsara kokoa hoe rehefa manambady ndry izay vao manokatra fe. Na rehefa hoe miasa tsara, tafita amin'ny fianarana izay vao afaka manokatra fe. Fa ny lehilahy tsisy vonona haka vady an-dry izany mihitsy raha mbola mpianatra ndry. Fantatry ny lehilahy ndry fa olona tsy mahay n'inon'inona, tsy mahay fiainana tokantrano, fomba ahoana hangalany vady an-dry? Est-il possible de discuter avec tout? Eny, ho anareo izay manana fanontaniana tonga dia apetrao ilay izy fa tsy misy olana mihitsy. Saika mba hanontany azafady. Ho anareo manana fanontaniana tonga dia apetrao ilay fanontaniana fa tsy misy olana mihitsy. Tsy tia horohana sy safosafo ohatran'ny vatan'akondro. Vehivavy sady tsy tia horohana no tsy tia ho safosafoina fa ohatran'ny vatan'akondro. Dia mino aho fa ny tokantranonareo roa izany niorina tao anaty afobe. Ohatry ny ahoana moa izany ilay hoe niorina tao anaty afobe? Bevohoka madama dia tsy sitrapony nanambady. Elah koa nanambady fa rehefa tonga ao elah dia mampirafy dia lasa kamo madama. Izany ange olana daholo e! Raha vao fantatry ny vehivavy lisany mampirafy, izy tsy hiteny an'lah hoe tena mampirafy anah an! Fantany foana io na ho ela na ho haingana. Dia marary ny fony ao. Jereo tsara fa ny vehivavy izao rehefa ao an-tokantrano ka hoe lasa tsy miteny fa mijery fotsiny dia lasa mangaringarika dia lasa mangingina sy tsy miteniteny hoe hum, eh izay. Dia ho hitan'ny lisany tsara fa misy zavatra mankarary an'azy ao fa tsy miteny izy. Anjaran'ny lisany no manome fitiavana an'azy. Tsy vitan'ny lelany ambony fandriana ihany ange ry zareo amin'ny fiainana e. Rehefa tonga avy miasa elah, madama, ny vehivavy amin'izao koa ange tsy maintsy miasa e. Hitan'elah madama hoe mahandro hanina, dia elah nefa ary mivoretaka fotsiny ery ambony salon ery. Nareo roa efa samy avy niasa. Ny ataon'elah amin'izay fotoana izay an, mandeha elah mitaiza zaza mandra-pahavitan'ny sakafo. Na koa ohatra elah manamboatra fandriana mandra-pahavitan'ny sakafo. Na elah mandeha mankeny amin'i madama dia mamihina kely anazy, humm bisous akia chérie fa tena fantatro ndry fa reraka be mihitsy fa mba fihiniko kely fotsiny. Izay fihetsik'lisany izay dia mampatonga an'i madama manana fientanana izy hoe hoe hilely hiaraka amin'lah. Fa tsy vitan'ny fotsiny hoe tena miavonavona ity alalika. Dia hoe tsy manaiky indray io rangahy zay le. Tsy vitan'izay ilay izy. Ary ilay fifampiresahana ilain'ny mpivady. Matoa ange tsy mifampiresaka ianareo roa dia misy zavatra tsy mazava ao e. Ka mila mifampiresaka ianareo roa. Izay ilay fikolokoloana ny fitiavana ao an-tokantrano izay. Rehefa amin'ny maraina izao ohatra tsy maintsy hoe madama mandro hanina, ialahy tsy maintsy mandro sakafo. Dia rehefa manolotra sakafo madama dia mba misaotra, eh misaotra betsaka akia piso a! Mouah! Mahafantatra an'izay madama tonga dia faly be ange izy e! Izany no tsara atao lisany izany fa tsy hoe zaingana ry neny a, zay tara a! Ie, dia rehefa tezitra koa izy tobasany eny amin'ilay ihany koa iny sakafo nataony iny dia ho hitan'lah koa amin'izay oay efa ahoana? Dia mitatra avy eo ny ady. Mba mila mifampizara fitiavana, rehefa mila fitiavana e, matoa elah naka vady dia fitiavana izay no andrasan'elah amin'ilay vady fa tsy ilay olona ary ambadimbadika ary akory no omena fitiavana fa ilay vady ao an-trano. Ny zavatra lazain'ny vavan'elah dia mila atao am-pitiavana. Mila elah miaraka milalao miaraka amin'ny ankizy eo, izany ange mahafinaritra an'i madama ihany koa e. Milalao miaraka amin'ny ankizy eo elah raha ohatra hoe mbola kelikely ny zaza dia mitaiza zaza ouuh mitaiza zaza mitrotrotro eo elah. Efa faly madama amin'izay. Raha ohatra ka hoe lahy kely ny zanak'i Lisa, lasa elah mody manao tsingolo-badita miaraka amin'ny ankizy eo. Izay dia efa mahafaly an'i madama izany. Raha ohatra hoe vavy kely izao ny zanak'ialahy dia lasa indray ialahy ohatra hoe mody miaraka aminao saribakoly kely eo nareo, mba dokafana kely izy ohatra hoe mandihindihy kely akia piso a! Dia efa mahafinaritra an'i madama izany. Fa aiza lisany? Tsy vitan'ny lelana am-pandriana fotsiny ny fiainana an! Mila mikolokolo fitiavana ao an-tokantrano ny olona anankiroa, izay io vao mirindra. Izay no mampatonga an'i madama lasa monjimonjy sy tsy mety hiteny sy lasa miavonavona sy kamo izy hilela satria reraka izy miandry an'elah izy hatsapa tena, elah nefa tsy mety mahatsapa tena. Ny tokantrano tsy mandeha irery izany tsy efa ny irery. Matoa mitambatra ny vady anankiroa, ianareo roa no miezaka hiray hiaraka hiroso ho amin'ny fiainana. Dia milaza ialahy hoe lasa miziriziry be madama tsy mety irery dia ny dikany misy zavatra tsy tiany ao. Mifampiresa, ny vahaolana mifampiresaka tsara ianareo roa dia ilay efa ilay nazavaiko teo an, mila mizara fitiavana tsara ialahy an, dia amin'izay an, faly madama. Io adinareo lava io ange ilay milongilongy sy miavonavona ohatr'izay ange dia lasa rava avy eo ilay tokantrano. Tsisy intsony le fitiavana avy eo fa lasa tapaka le izy. Saika mba hanontany azafady. Dia ho anareo izay te hanontany dia tonga dia tohizina, tohizina ilay izy fa tsy misy olana mihitsy na hoe. Tsy misy olana fa tonga dia apetraho. Fanontaniana manaraka, misaotra. Tena tsy mahita ry zako. Tsy mahita? Ô ry zareo a! Ianareo izao a, mamerina manontany ianareo a, nefa ilay izy vidéo efa lasa any aloha dia afaka mijery eo nareo, betsaka ny vidéo efa lasa any aloha any dia. Mba hoe tonga ianareo dia efa mijery an'ilay vidéo lasa any aloha any satria tsinona maro ihany koa ianareo ilay mametraka fanontaniana dia afaka mijery manapotsitra eto amin'ilay vidéo ianareo dia efa betsabetsaka ilay vidéo napetrako any dia maro izy ao. Azafady tompoko saika hanontany ahoana ny fomba fampiasana ny test de grossesse. Ho anareo izay vita test de grossesse izany an, hitanareo ilay Le izy le fotsifotsy iny zany aloha tsisy niniana iny avy eo. Le sokafanareo le sachet de le tsisy niniana le izy avy eo. De maka pipi ndry, tsy maintsy pipi ndry zany le pipi vao maraina ny ataondry an, le mbola tsy nisotro rano iny. De le pipi kely ndry iny an, araraka eo amle somary lavaka kely iny, misy ohatran'ny lavaka kely iny. De rehefa miraraka eo le pipi andry de andrasandry. Raha vao misy tsipika anankiroa dia ny dikan'izay bevoky ndry. Raha tsipika anankiray dia tsy bevoky indry. Arakarak'izay ilay izy. Raha ohatra ndry ka tsy sahan'ilay hoe le ity tena miandra be rangahy pipi amin'ity sehany ity, afaka raha ohatra ndry ka hoe tsy sahan'izay dia Mankany amin'ny dokotera ndry dia sady manomana ilay pipi any anaty tavoahangy kely dia ny dokotera manao anazy. Tsy sarotra ange ilay izy piso e! Tsy sarotra ilay izy. Eto koa izao ndry an, tsara ndry miresaka amin'i Neny. I Neny no ifampiresahan-dry satria tsy inona ny Neny efa niteraka dia mahalala ny hoe inona no tokony hatao dia mba miresaka amin'i Neny ndry fa tsisy mahamenatra izany dia i Neny no manoro an-dry ny tokony hatao. Koa mba saika hila torohevitra. Ho anareo izay manana fanontaniana tonga dia apetrao ilay izy fa tsy misy olana mihitsy. Fa maninona ny bandy tia milely sim deux? Antony dia satria tsy nateritery ny any aoriana. Dia mbola averiko ho an'ny tovovavy malagasy. Indria raha ohatra ka mbola tsy niteraka dia aza milely any aoriana izany, any amin'ny lava-body no tiako lazaina. Tsy maintsy hampiasa menaka ianareo roa an, satria ilay any an, tay be ny any an, dia tsy mety mihitsy, tsy maintsy maisatra, dia tsy maintsy mampiasa menaka. Ary ambonin'izay koa raha tsy voadio anareo, nareo roa izao maimaika fotsiny eo, ndao rangahy tena atsofotsofoka any ity a! Dia avy eo nareo tsy voadio misy fitaovana fanadiovana lava-body hoa any amin'ny dokotera. Raha tsy mampiasa an'izany ianareo dia lasa masisosiso be sy malamalama sy anana. Eo amin'ilay fotoana ianareo milela iny an, tsindraindray adinon'ilay ry tampoka hoe sendra ato amin'ny lava-body sa ary amin'ny lava-pory an, Tafiditra ary amin'ny lalan-jaza ary tampoka ny bibitilay ry nefa sady feno tay be feno menaka be. Ho simba anie ny vatan-dry e! Dia ho an'ny tovovavy mbola tsy miteraka aza mipingapinga milely amin'ny lava-body. Ho an'ny renim-pianakaviana efa hoe niteraka ka tsy te efa lehibe ny ankizy ohatra hoe efa herintaona ny faravavy na herintaona ny faralahy dia tsy maninona. Afaka milely amin'ny lava-body raha ohatra ka hoe izay no tianareo izany. Fa mbola hazavaiko ihany hoe ny lava-body an, tsy natao hampiditra zavatra fa natao hamoaka zavatra. Dia anjaranareo no mijinja ny vokany avy eo. Mba ampianaro milely ireo sipa kely ireo hoe ahoana ny ataony, sipa efa position ohatra zao. Fa misy sipa kely mampahay be rehefa manao misabaka fotsiny dia miandry trongisina. Sady ampahafantarina anazy ve rehefa milely izany dia tsy menatra satria ny sipa tsy natao hakana fafiny fotsiny fa maka fafiny koa dia samy salama ny reny sy ny zaza amin'izay mazoto ianao. Ka olona mbola tsy ampy taona kosa ve moa no iarahan'ialahy dia fomba ahoana moa izany no tokony hoe tsy azo atao ange izany e? Mbola averiko ihany ho an'ny tovovavy malagasy, indry aza manaiky adalain'ny lehilahy. Henonareo tsara izao ilay resaka teo. Indry tsy te hilely fa maimaika fotsiny pingapinga hoe tara be amin'ilay lehilahy dia hilely dia hanokatra fe. Bevohoka eo ndry dia ny ndry no be indrindra. Ny ataon'ny nenareo nge avy eo dia hoe aleo manambady e. Iza no habevohoka tena? Dia aleo manambady izay fotsiny. Ka noho izany an, raha ohatra ndry ka tena hoe te hilely tokoa dia safidio ilay lehilahy miaraka amin-dry. Vonona tena haka vady an-dry ve ity lehilahy ity? Maro ange ry zareo ny tovovavy voafitaka e! Vao tamin'ny afakomaly nisy vaovao teny Ampasampito, Ampasampito manodidina iny nisy vehivavy handeha hamono tena. Dia ny polisy sy ny olona manodidina nanakana anazy tsy handeha hamono tena fa hifandrombahan'ny olona teo izy dia raha nanontaniana ilay antony dia nilaza ry zareo fa hoe vokatry ny fitiavana nampahatonga anazy lasa hoe handeha hamono tena. Ka hitanareo izany rehefa tia loatra ny vehivavy dia izay lasa manaonao foana. Fa io tsy azo atao hoa le miraikitra aloha reo, ndry tambatambazin'ny lehilahy amin'ny resaka vola dia eo ndry dia lasa koa, tsy haka vady an-dry izany ireny lehilahy ireny an! Mody hoe omena andao akia piso a, hividy kiraro ve ndry, eny akia piso a, hividy akanjo ve ndry, eny akia piso a, dia iny koa ndry adala be fa eny nividianan'ilay ry akanjo a, nividianan'ilay ry kiraro a, nividianan'ilay ry lokomena a, hum. Fa tsy maintsy rehefa avy eo izy dia ndao kia, sao dia tokony ho sikirina amin'izay kia ilay fourni satria tsy ndry ilay hoe fa somary atao tanana kely fotsiny akia dia lôlôlôvana tsy maninona ry piso a! Iray volana aloha izay, afaka 2 volana indray, sao dia tokony ampidirina amin'izay kia ilay bibidy ry piso fa ohatry ny tena mety ilay izy e! Dia manaiky tsy fidiny koa ndry satria tsy ny hoe mahazo akanjo mahazo kiraro, vaky amin'izay ny vodin-dry avy eo, lasa izy mandeha mitady sipa hafa indray fa eo ndry no raisiny. Dia eo ndry tomany be, tena tara be amin'ilay ry za fa ahoana no nampijaliany. Ny loza dia raha bevohoka tampoka eo koa ndry dia ahoana? Ilay lehilahy tsy tany nalehany. Mila misafidy, indrindra raha mbola mpianatra, aza mieritreritra hoe fitiavana matotra amin'ny lehilahy. Kilalao ny iarahany amin-dry fa tsy vady. Raha ohatra ndry ka hoe tena mazoto marina tokoa amin'ilay hoe hiaraka amin'ny lehilahy, zavatra hafa indray iny. Dia mila mazoto izany ndry. Mba farafahambaniny ndry mba tonga taona any amin'ny 18 taona fa tsy hipingapinga mbola vao 14 taona. Vao oviana nisy vehivavy ilay bevohoka ihany koa tao amin'ny vaovao tao amin'ny info iny sa inona ilay izy? Dia nilaza mihitsy ilay tao amin'ny mpizara ny anona hoe tsy mihinan-kanina ilay mamany ilay zazakely mbola vao teraka kely indraindray izy tsy mihinan-kanina. Dia hita mihitsy aloha ilay tovovavy kely hoe tena hoe reraka izy satria vao avy niteraka. Dia ny mahagaga sy mampalahelo dia sady tsisy fianakaviana, tsisy mpiray tampo, tsisy inona inona. Fa nankaiza daholo moa izany ilay fianakaviana hatramin'izay? Hitan-dry izany ry piso? Na ny dadan-dry sy ny maman-dry ara dia tsy asa saina an-dry intsony voabikina eo ndry. Hoe aleha aleha amin'izay manambady fa vitanay. Ilay ray aman-dreny koa ange efa miandry vasoka e. Leo an'ilay adim-piainana dia lasa ohatran'ny zatrazatra lalan-dririnina fotsiny hoe rahoviana ary kalahy ity nanambady dia aleo mandeha. Indry raha vao midona amin'ny poteau tsisy n'iza n'iza hamonjy an-dry intsony eo fa indry irery no mizaka ny hadalan-dry. Noho izany fadio raha mbola miteny foana neny tsy mahazo manao sipa ndry, ny anton'izay dia hoe raha vao manao sipa ndry tsy maintsy manokatra feo dia tsy maintsy bevohoka, vita hatreo ny amin-dry. Raha ohatra ndry moa izany ka tena hoe mazoto tokoa ndry hiaraka amin'ny lehilahy dia mila mba hoe mankafy koa ange ndry e! Ka izay, ny ilain'ny lehilahy ange dia hoe hilalao vehivavy e! Ary io raha vao mandeha ila io tsy mety izany mihitsy. Hoe le ry manala azy dia ndry miandry fotsiny eo dia menatra be aho, aza sokafana be feoko a, menatra be aho. Ny olona koa kotian'ny lahy foana no k'alou rangahy za nakipy e, za tsy andro, aza atao an'izany fa marary ka, ny olona koa ok izay aloha ka, rahampitso indray ka. Inona anefa no maha-pingapinga an-dry handeha hanokatra fesy hiaraka hatory amin'ny lehilahy rehefa tsy mazoto ndry? Andana mody, mijery télé. Ny dikan'izany ange ndry dia mbola tsy vonona e. Dia aza mipingapinga aloha. Rehefa lehibe ndry tonga taona, tsapan-dry sy fantatry-ndry tsara avy eo hoe tena vonona aho hanao an'ity zavatra ity aho, efa taonako izao aho, afaka hanao an'ilay izy aho. Dia ho an'ny lisany ihany koa, rehefa fantatr'i Lisa ilay zanak'olona fa tsy mazoto an, i lisany ihany ange no be filiriny be e! Zay mila tsy mila sipa dabaloaka e! Zay mila sipa virjiny rehefa manambady e! Inona no iarahan'i lisany amin'izao tovovavy mbola tsy ampy taona rehetrarehetra izao? Avelao ilay tovovavy hahavita fianarana, hahavita asa tsara, hahita asa tsara, alaina vady izy avy eo satria mbola virjiny. Dia mahazo virjiny elah. Fa tsy hoe elah tena izay rangahy tena iliala etsy sy eroa fa rehefa manambady ve ny bandy tsy maintsy hahita virjiny? Tsy possible. Izay nataon'elah ihany no jinjain'elah. Ny izany koa, ny zavatra tsy fantatr'elah re, androany elah zao zatra milalao vehivavy karazam-behivavy rehetrarehetra io. Elah ange tsy maintsy hanenina e. Ny anabavin'elah koa ho lalaovin-dry lerony. Abikin-dry lerony. Dia eo raha lety e, fa ahoana rangahy nanabavina nataonareo ohatran'io sao dia mba tsy rariny an. Ary elah, isanareo elah mandeha milely anabavin'olona etsy sy eroa dia angaha rariny? Hajao ny anabavin'olona, dia manaja ny anabavin'lah koa ny ny olona. Fanontaniana manaraka. Coucou! Ho anareo rehetra rehetra izay manao coucou dia coucou daholo. Ho anareo rehetra rehetra izay manao salut dia salut salut be daholo. Dia raha misy fanontaniana tonga dia tohizana ilay bonjour, ahoana ny hoe bandy mbola kely miaraka madama efa niteraka nefa tsy manambady izy. Bandy mbola kely miaraka amin'ny madama efa niteraka nefa tsy manambady izy. Elah zany mama saosy e, elah zany jombilo raha azoko tsara. Dia miankina aminareo ihany io. Vonona haka vady an'le madama manambady ve elah aloha zany fa sa inona no iarahanareo e? Elah mbola bandy kely, miaraka amin'ny vehivavy efa niteraka elah. Vehivavy efa niteraka fa tsy manambady. Dia inona zany le tanjona eto? Haka vady an'le vehivavy niteraka sy nanambady ve elah sa hoe hanala azy fotsiny ianareo roa? Izay aloha no tsy mazava. Raha ohatra ialahy ka haka vady an'azy dia ianareo roa ihany izany, sitraponareo ilay izy. Raha ohatra ialahy ka hoe te hanala azy, madama izao eto efa mahalala saina, marani-tsaina kokoa satria ialahy mbola zaza. Dia manala azy izany ny fiainanareo eo fa tsy hoe resaka fitiavana matotra akory satria ialahy mbola zaza. Mba te hiditra amianao. Ho anareo izay te te hiditra ami afaka miditra ami fa tsy misy olana mihitsy. Coucou, salut. Inona no tombontsoa azon'ny vehivavy nonoina ny foriny? Inona no tombontsoa? Dia ohatran'ny elah ihany io ko. Inona no tombontsoa azon'ny vehivavy rehefa nonoina ny foriny? Dia ohatran'ny elah ko. Inona no tombontsoa azon'ny elah rehefa nonoina ny lataka? Mitovy ihany izany. Samy te hankafy na elah na ilay vehivavy. Ny zavatra tokony atao mahatsara anazy fotsiny dia ny hoe tsy maintsy. Ianareo roa ihany no miaraka fa tsy mihoatra ny anankiray na mihoatra ny anankiroa, dia tsara ilay izy, miaraka mankafy tsara ianareo roa amin'izay zavatra izay. Coucou, mahafinaritra daholo ny vidéo, ianao ve afaka miresaka MP dia anontaniana mahakasika ny lely? Ho anareo izay efa io nge ilay izy, efa betsaka nge ao amin'ny. Efa betsaka ange ao e, ho anareo izay hoe te te handefa message dia efa be dia be ireo message-nareo, rehefa tsy voavaliko ato anatin'ny live ny fanontanianareo dia tsy maintsy ho valiako foana ilay izy fa izany hoe ianareo efa betsaka ange ilay izy dia tsy afaka hoe valiana eo no ho eo e, fa ho anareo izay hoe manana fanontaniana tsy maintsy apetraka, afaka apetrakareo fa tsy misy olana mihitsy ilay izy, dia miezaka mamaly tsikelikely an'ilay live. Mba valio. Ho anareo izay manana fanontaniana dia tonga dia apetraho ilay fanontaniana fa tsy misy olana mihitsy. Nareo izao manontany hoe mba valio dia nefa ianareo tsy mametraka fanontaniana. Dia mba apetraho ilay fanontaniana, tsy misy olana mihitsy, izay fanontaniana apetrakareo ao tsisy olana mihitsy, tsisy bedy fa Fampianarana, fifanorona hevitra, izay no ataontsika ato. Dia izay fanontaniana apetrakareo tiako be daholo. Salama, raha olona misotro kafe sy toaka no malemy ny bibi dia inona no atao? Tamin'ny torohevitra misotro kafe indroa isan-kerinandro. Raha olona misotro kafe sy toaka no malemy ny bibity. Ny toaka sy ny kafe rehefa sotroina, tsy voatery toaka na kafe na ny sigara, ny zavatra rehetra rehetra rehefa be loatra dia manimba. Za zao efa nanao vidéo zahako mahakasika ny atao hoe revy sa ditra, dia efa nanazava zahako tao anatin'ny vidéo hoe rehefa be loatra ilay izy dia manimba. Ary rehefa antonony ilay izy dia mety amintsika. Ohatr'izay ihany koa ny kafe sy ny toaka, rehefa be loatra ny kafe sotroina, ny tantsaha anie tsy izay ilay tantsaha, rehefa mifoha vao maraina isika dia misotro kafe, rehefa avy mihinana vomanga sy mangahazo amin'ny atoandro dia misotro kafe, rehefa amin'ny hariva alohan'ny hatory mbola misotro kafe, rehefa tsy misotro kafe marary ny lohako, tena ohatran'ny mila misotro kafe aho izay. Efa drogué vatana. Efa vita izany ny vatany efa midoroky ny kafe. Dia ohatr'izay ihany koa ilay zatra mifoka sigara, tsy maintsy mifoka kely foana. Raha vao tsy mifokafoka dia tena tena ohatra hoe marary izany ny lohako, tsy mety ilay izy. Dia ohatr'izay ihany koa ilay misotro toaka, tsy maintsy manandrana kely, manandrana kely dia lasa mamo lava amin'izay, mamo lava, lany any amin'ny toaka ny vola. Toaka mba tokony hividianana régime hampatanjaka sy ny hampabe hozatra ny lisany lany amin'ny hamonoana vatana. Ka raha tian'ny lisany izany hoe hanana tanjaka sy hanana hery ny lisany, ataovy ny revy fa aza atao ditra. Ny revy dia mahalala ny antonony. Te hisotro toaka? Misotro toaka. Raha roa vera isan-kerinandro. Te hifoka sigara? Indroa ao anatin'ny herinandro na intelo. Misotro kafe, ny misotro kafe dia efa lazaiko anareo nareo an, mba le kafe tsy le maintimainty, ny antsika mantsy le kafe maintimainty fa le kafe arabica zany. Raha tsy mahita ianareo dia ilay mividiana kafe eny an-tsena ohatra eny Andravoahangy na eny amin'ny kafe kafe le voana kafe iny, dia iny an no endasina ao an-trano, ianareo mihitsy no manao an'ilay izy, régime vatan'lisy ange izany e, tsara ange izany e. Iny no endasin'ny lisany an, dia rehefa somary marron marron ilay izy an, dia esorina tsy avela mainty be an, somary marron marron fotsiny dia totoina lasa vovony. Dia avy eo an, iny no maka kely isan'andro ilay izy, tsy hoe isan'andro, isaky ny 2 andro na isan'andro e, isan'andro ilay izy misotro kely, tsy atao iray kaopy be fa atao tapa-kaopy, efa régime an'ny lisany iny isan'andro, dia amin'izay io lasa matanjaka ny bibitin'ny lisany. Dia izay. Mahaiza mahalala ny atao hoe revy dia milamina ny amin'isany, tsy atao ditra. Fanontaniana manaraka, est-il possible de discuter avec vous? Eny ô! Ho anareo izay manana fanontaniana tsy misy olana mihitsy fa tonga dia apetraho. Ahoana no ahafantarana fa mbola vierge ny vehivavy? Efa misy vidéo any an! Efa nisy vidéo mahakasika an'izay any aloha any. Ho averiko ihany izany ilay izy e, satria nareo mamerina an'ilay izy. Fa ho anareo mba hoe tsara kokoa izany hoe ny be dia be efa betsaka ny vidéo napetrako any dia mba mikarokaroka any ianareo fa tsisy maharatsy an'izany ange e. Ahoana no nialana ny vehivavy virjiny izany izy? Ny androny. Ny andron'ny vehivavy eto somary malefaka kokoa, somary ohatran'ny hoe malefaka mitovy ny andron'ny zazakely. Tsy misy an'ilay marokoroko izany fa somary malefaka e, hitan'ny lisany hoe malefaka kokoa. Dia sofina, ny sofina somary malefadefaka ihany koa, mitovy an'ilay sofin-jazakely. Dia nono, ny nono raha ohatra ka hoe tsapain'ny lisany dia mafy be, ohatran'ireny misy vato ireny ao anatin'ny nono ao, ohatran'ny hoe misy voatabia na misy ovy be, mafy be izany rehefa tsapain'ny lisany e, fa raha ho an'ny vehivavy efa nilela dia tsy maintsy malodaloda ohatr'izao ny nonony, dia izay no ahalalana ny vehivavy hoe mbola virjiny. Salut, ahoana kay ny fitazomana ranon'aina mba tsy tonga vetivety? Efa nisy vidéo an'iny tany an. Ho averiko ihany izany ilay izy. Ahoana ny hitazomana ny ranon'aina mba tsy ho tonga vetivety? Lisany aho tsy mahazo manimba vatana hoa, fadio ny toaka, fadio ny siramamy an, manao régime lisany be dia be sakafo natoroko tany an, mila mihinana karazana voanjo an, mila mihinana karazana desera, mila mihinana karazana, misotro kafe ihany koa fa tsy atao matetika, ahena daholo ny karazana manimba ny vatana lisany rehetra rehetra dia matanjaka be be dia lisany avy eo. Dia izay ilay izy. Ary raha ohatra izany ka tonga ilay izy e, ilay izy izany tonga ihany eo fa hoe tena mbola tsy tokony ho tonga ilay izy fa tena mbola tsy izao aloha. Dia ny fanaovana anazy izany raha ohatra ka hoe tonga ilay izy an, dia esorina elah aloha ilay bibidy ao anaty lavapory an, dia somary ahodina kely ohatran'izao ilay bibidy, tsy aolana be aloha fa tapaka eo koa dia avy eo mitomany eo. Aolana kely ohatr'izao dia eto amin'ilay lohana bibidy eto izany somary tapenan'lah ilay lohany. Miandriandry kely eo elah somary mihainohaino kely eo dia somary adinodino eo dia tsy maninona intsony ilay izy avy eo. Tsy lasa ho azy ilay ranon'aina avy eo dia afaka averina ampidirina indray ny lataka rehefa avy eo. Misy olona iray tena olako dia mifidy olona izaho tena saro-kenatra ao anatin'ny resaka toy izao. Tsy sahy miboridana, maty ny jiro na somary maizimaizina no tena mampahazo aina anahy. Tsy sahy manao fihetsika na hi-demande na misy olona iray tena sahiko minimum geste aza lazaina hoe tiako fa au fond ohatran'ny tsy tiako tampoka. Rehefa saro-kenatra ange izany dia ny dikan'izay mbola tsy ao ilay fahavononana e. Matoa saro-kenatra ny olona anankiray dia mbola tsisy fahavononana. Rehefa saro-kenatra dia ajanona aloha ilay izy. Fa raha ohatra ka tena olona tianao sy ankafizinao no iarahanao, tsy misy menamenatra izany io. Fa tonga dia ndao foana, hoe raikitra izany, izao dia izao. Ary raha ohatra ka hoe mbola tovovavy, mbola zaza no mametraka fanontaniana, mbola latsaky ny 18 taona, dia Aza dia maikamaika loatra, mbola averiko foana izay. Indry izao eto menatra be. Menatra be. Hoe mila tsy maintsy pihana ilay jiro. Dia inona izany ny hita ao anatin'ny maizina ao? Asan'ny devoly ange ny ao anatin'ny maizina e. Ny lehilahy dia mila mijery an'ilay vehivavy, maka, izay no mampatonga ny lehilahy mankafy. Dia mila mijery an'ilay vehivavy izy rehefa ao anatin'ilay fiadanana. Dia tsy mandeha ilay izy, izay ange lasa malazo fotsiny ao anaty bodofotsy ao fotsiny ange ilay lataka e. Dia na indry koa ara hiandry vasoka fotsiny hoe nga tonga, na ndry ara avy eo ange dia hanontany tena hoe an, nga izay ilay izy? Ohatran'ny tsy hitako izay nataoko teo, menatra be aho, izaho tsy hanao. Ny dikany dia ianareo roa izany mbola ao anatin'ilay hoe tsy fahamatorana. Dia ok aloha. Ajanona kely ilay izy aloha fa tsy tonga dia hoe maimaika be izany tena hoe zahako rangahy te hilela fa efa lehibe a! Izay ny handrakandran'ny tanora ankehitriny dia mbola averiko ihany ho an'ny ray aman-dreny. Omeo fitiavana ny zanakareo satria rehefa tonga ao amin'ny taona miala sakana izy dia lasa manaonao foana te ho lehibe. Za rangahy efa lehibe ako lasa be famaliana, lasa tsy mety hanao zavatra rehetra nefa mbola tsy mahay n'inon'inona fiainan-tokantrano. Dia ho an'ny ho an'ialahy saro-kenatra izany an, efa nisy vidéo nataoko tany aloha tany ho an'ny olona saro-kenatra. Dia aleo fa ho averiko ihany izany ilay izy dia amin'izay mba ho hitan'ny rehetrarehetra amin'ny manaraka. Marina izany tsy tsara ny toaka. Ianareo ihany ange dia efa mahalala izy hoe tsara ilay toaka na ratsy ilay izy e. Est-il possible de discuter avec vous? Eny ô. Afaka manontany ve? Eny ô. Ho anareo izay manana fanontaniana tonga dia apetrao ilay izy fa tsy misy olana mihitsy. Misaotra, mahafinaritra ilay fanontaniana dia mankasitraka ianareo ihany koa manaraka ny fandaharana. Ianao mba ataovy lohahevitra marina ve fa mangatsiaka na koa lasa tsy misy envie te hilely rehefa manao visa? Tsy misy an'izany, tsy marina izany. Raha ohatra ka hoe ny lehilahy aloha no mahatsapa an'izay hoe mety mangatsiaka ve ilay izy. Raha mahatsapa ilay ramose hoe mangatsiaka ilay izy dia mila mankany amin'ny dokotera ndry dia manazava ilay izy any amin'ny dokotera. Dia amin'izay fotoana izay tsy mahazaka an'ilay izy ny vatan-dry. Misy ange ny vehivavy ohatra hoe manao an'ilay ohatra hoe fisa io izany an, dia tsy mety amin'ny vatana ilay izy dia lasa indraindray ohatra ilay vehivavy lasa mahia loatra na lasa miha-matavy loatra vokatr'ilay tsy fahazakany an'ilay izy. Dia mila mankany amin'ny dokotera izany ry piso kely dia jerena ilay vatana hoe sao dia tsy mety amin-dry ilay izy an, dia mila ovaina. Na koa ohatra hoe ramose mihitsy no manao, efa misy ange izao ny natokana ho an'ny lehilahy e, nisy ny vasectome ho an'ny lisany e. Mba lisany iray ihany koa ny mandeha misacre raha manao an'ilay zavatra fa ny vehivavy foana ve? Eto izao hoe mangatsiaka ilay tranon-jaza, lasa mangatsiaka ilay izy, dia tsy eo intsony ilay fientanana, dia tsy zakan-dry izany ilay izy, dia lasa simba ilay tranon-jazan'ilay vehivavy dia tsy mamoaka ilay tsirim-panantenana intsony. Dia ny tsara kokoa izany elah indray no mila hoe mirotsaka an-tsehatra elah manao an'ilay fomba atao mba tsy hahabevohoka dia efa misy ny vasectome dia elah indray mandeha mankany dia milamina ianareo roa, tsisy maharatsy an'izany ange e! Mba tokony hoe hahatsara ny fiainanareo mivady ao an-tokantrano. Fanontaniana manaraka. Pouvez-vous m'en dire plus de votre vous? Inona no tianareo ho fantatra momba anahy? Raha tianareo ho fantatra momba anahy dia ny anarako Tiana. Afaka antsoinareo hoe Tiana izany izaho, tsy misy olana mihitsy, anarako izany. Mba alatsaho vidéo raha manao firaisana mifankatia, ohatra mahazo fafy vehivavy dia tsy mahazo fafiny koa ve ny lehilahy? Raha tsy mankafy vehivavy dia tsy mankafy ny lehilahy. Amin'ny ankapobeny aloha dia ny lehilahy hoe mankafy foana. Fa i lisany dia tsy mahalala ny hoe tonga ve ilay orgasme amin'ny vehivavy. Izay no mbola tsy hain'i lisany. Atao ahoana no tokony atao ry mba hoe ho tonga ilay orgasme an'ilay vehivavy? Mba mientana izy. Ny vehivavy ange raha ohatra tonga indroa, intelo, impolo na injato tsy hay na imbe dia be ary tonga ilay orgasme dia mety foana ilay izy, mazoto foana izy. Ka izay koa ary ny rasan'ny vehivavy. Nefa i lisany tsy mahalala ny tokony atao hoe inona ny ataoko mba hahatonga ilay orgasme an'ilay vehivavy. Maika fotsiny hampiditra bibity iray, roa, telo, maty ilay izy, vita izany. Na lehilahy ary ve tsy mba menatra hoe izay dia vita. Mila mba mamitapitaka kely aloha dia hors jeu dia mandeha mandalo but kely dia miverina kely dia miroso kely dia mamitaka kely. Izay vao ary amin'ny but fa tsy hoe dakana kely dia sady tsy tonga ary amin'ny but fa eto fotsiny vao daka dia maty. Kivy daholo ny mpanazatra, ny olona mijery koa hoe eh ty ilay ty tsy hanao n'inon'inona mihitsy. Naman'ialahy koa hoe tena ahoana ialahy tsy hanao ah. Aleo fa mbola ampiana an'ity vidéo ity dia amin'izay mba mahita daholo ny rehetra rehetra izany an, satria tena marina mihitsy izany. Lisany an, maimaika fahatany fotsiny fa tsy mba mahay mankafy hoe atao ahoana, inona marina no tena ilain'ilay vehivavy. Efa betsaka ange ry zareo vidéo nataoko tany e. Nefa lisany an, tsy haiko hoe tsy mijery vidéo ve lisany fa maika hametraka fanontaniana fotsiny. Efa betsaka ilay izy any dia mila tokony mijery vidéo koa lisany dia mahita ilay izy fa aleo fa averiko indray ilay izy fa tsy misy olana izany ary. Amin'izay mba samy mahazo daholo ny rehetra rehetra, ny vaovao sy ny namana rehetra rehetra. Na izany na tsy izany ary dia mba jereo ihany ry zareo ilay vidéo any alohany fa be dia be ange izy any e. Atao ahoana? Salut! Misaotra betsaka fa afa-po tanteraka. Mankasitraka anareo ihany koa. Est-il possible de discuter avec vous? Eny ô, afaka manontany ve azafady? Eny ô. Ho anareo izay mametraka fanontaniana tsy misy olona tonga dia apetraho foana ilay fanontaniana fa tonga dia valiana ilay izy. Ny vehivavy bevohoka ve dia afaka milely foana? Eny, tsara ho an'ny vehivavy bevohoka ny milely satria tsy inona mampisokatra ilay tranon-jaza ao anatiny ao. Nefa kosa izy tsy teren'elah. Hoe rehefa tsy mazoto izy dia lasa elah mandeha terena izy hoe ndao tsika tsy maintsy milely. Ny vehivavy ange ry zareo manomboka eo amin'ilay fotoana mitondra vohoka iny, lasa mandoa, lasa marary an-doha. Ilay zazakely koa ilay miolakolaka ao anatin'ny kibon'ny tranon-jazan'ny vehivavy eo lasa tsy mahazo aina. Raha mihinan-kanina ary lasa tsy tia sakafo izao, noho ilay zazakely ange izay e! Ilay zazakely no mila an'ilay sakafo fa tsy i Neny intsony. Dia raha vao hafa sakafo hohanin'i Neny dia tezitra ilay zazakely, tsy afaka mahazo aina. Ambonin'izay ny taovan'ny vehivavy. Mipetraka tsara normal izao ny taovan'ny vehivavy izao. Fa rehefa bevohoka ny vehivavy dia vao toa terin'ilay zazakely ilay taova. Lasa metery ny tatavia. Izay mampatonga vehivavy hoe vetivety dia mipipi foana rehefa bevohoka satria ilay tatavia izao lasa mibontsina ohatr'izao, lasa fisaka kely ilay izy dia lasa mora feno dia tsy maintsy mipipi neny. I Neny nefa bevohoka be iny an, handeha hipetraka ary amin'ny gabone, matahotra ihany koa ange Neny sao dia ho latsaka ao an-gabone ao e. Raha latsaka ao izy tsy ho tafatsangana haingana satria iny zazakely iny mibahana aminazy eo. Hitan'i lisany izany e? Eo amin'ny fotoana maha bevohoka ny vehivavy io no tena ilana ny lisany voalohany dia fahaizan'ny lisany mankafy vady. Omeo fitiavana madama. Tsy ampy fitiavana ange ny vehivavy e. Ny lisany dia maika fotsiny eo ndao hilely dia izay fotsiny. Tsy ampy izany. Rehefa bevohoka madama, elah te hilela, mila mizara ny fitiavanao amin'i madama elah, inona ny zavatra tokony atao, inona ny zavatra tadiavin'i madama? Ny milely afaka atao ilay izy fa miankina amin'i madama io, indraindray izy hoe reraka loatra izy, ary ny tena hoe raha ohatra izao izy ka hoe miasa, miasa izy nefa izy bevohoka, elah koa miasa, dia mila manao raharaha ao an-tokantrano elah. Satria madama reraka izy, na izy ary ange izao ilay mandeha jereo misababaka moramora izy tsy afaka mandeha, na izy mandeha eny an-dalana eny ary tsy mahazo aina mihitsy, izany ange iainany daholo izany e. Na matory ary ny vehivavy mitondra vohoka tsy mahazo aina, isan'andro izy mitsotsotra be ohatran'izao, matory amin'izao izy lasa matory ilay zazakely tsy matory ao anaty kibo lasa mandaka tampoka, tsy maintsy iainany ilay izy. Indraindray izy misopirana ary ilay zazakely tsy tia misopirana, tsy afaka, tsy afa-manoatra izy. Nefa mandritra ny 9 volana ny iainany amin'izany. Hitan'ny lisany izany? Dia mila manome fitiavana an'i madame lisany. Omena tambitamby izy, omena teny mamy izy, mila misaotra an'azy ialahy. Ary mila fifanajana ihany koa. Ny an'ny lisany rehefa hoe vao bevohoka madama dia lasa lisany mandeha manenjika alika mitady vehivavy hafa. Ratsy ange izany ry zareo e! Izany ange porofo voalohany mamotika tokantrano e! Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho fantatr'i madama hoe mampirafy elah. Miandry kendry tohana fotsiny izy. Ka noho izany an, mba aoka izay le fampirafesana. Tiavo ny vady an, hajao ny tokantrano. Rehefa manaja tokantrano ialahy, tsy maintsy fantatr'i madama hoe manaja an'ahy ity vadiko ity. Tsy maintsy fantany io. Dia rehefa manaja tokantrano ialahy, na izy ary ange vonona foana ihany koa izy hoe handeha. Raha ohatra ka te hilely ialahy dia lasa koa izy mazoto te hilely. Tsy miandry ho tenenin'ny elah mihitsy izy hoe ndao hilely ry kialana fa izy mihitsy ary no handeha hitarika an'ilay hoe ndao elah hilely. Sao dia tokony hohaniko indray bibitin'elah. Vita amin'i madama foana izany. Noho izany lisany aza mandeha mandany andro miaraka amin'izao karazam-behivavy izao fa hajao madama dia vita madama daholo ny zavatra rehetra rehetra. Enao ve Coucou Mahafinaritra inona ny sakafo tokony hohanin'ny vehivavy mba hampientana malaky ankoatra ny préliminaire fa matetika ela be foana vao taitra ny vehivavy. Fa maninona ny vehivavy no ela vao taitra? Noho izany dia elah no tsy mahay mampientana. Eny ary, mangataka sakafo lisany e! Aleo fa hanao vidéo manokana an'ity mihitsy za fa tsara ho fantatry ny rehetra rehetra mihitsy ity zavatra ity. Dia amin'izay mahafantatra daholo ny rehetra rehetra. Satria tsinona tsy maintsy ny olon-droa foana no miaraka mientana, izay io vao mety. Raha vao hoe elah irery na indry irery no ao anatin'ilay izy ao dia tsy mety izany io. Madama miandry vasoka fotsiny, elah nefa mba te hihetsika dia tsy mandeha amin'izay laoniny ilay izy. Ho an'ny mpivady, tsy mahazo menamenatra izany intsony ny mpivady rehefa hoe mivady, ianareo roa ange efa voatso-drano e, efa natambatry ny afo e, tsy misy tokony mahamenatra izany. Ho an'ny lehilahy, hajao madama. Ny fahaizan'elah manaja vehivavy, manaja, alaina fotsiny ohatra hoe rehefa mivady lisany an, lasa ngeza be madama, matavy be, dia inona no ataon'elah? Tsy mety hiaraka madama intsony elah. Eo ange dia efa manomboka tezitra madama e. Na tsy hiteny amin'lah ary izy hoe fa ahoana, dia tsy maintsy marary ny fony. Tsy miteny an'ilay izy hoe marary ny foko fa tsy maintsy marary ny fony. Mihena ny tsirim-panantenana ao anatiny dia elah izao raha ohatra ka mazoto elah hoe hilely aho dia na iza na iza ary ange lasa matory fotsiny hoe ataovy ary dia izay. Nefa izy mba te hankafy ihany koa saingy tsy hitany izay atao fa tezitra amin'ny ataon'lah izy. Misaotra betsaka. Mety marina ve? Mety marina ve? Bonjour, saika hanontany azafady, vehivavy 21 ans, efa ela be izahay sy ny sipako no niely nandritry ny 6 mois teo noho ny elanelana nisy teo aminay roa, ary nilely izahay roa lundi. Vetivety kely dia tonga ny ranon'aina, dia milaza izy fa vokatry ny tsy nilely naharitra ny hahatongavana. Iny aloha ny tahan'ny tsirim-panantenan'ny lehilahy dia betsaka, betsaka mihoatra ny vehivavy. Hoe fa maninona ary no tonga aloha loatra ilay izy raha ohatra ka hoe izay dia malazo ilay bibity? Mbola tsy ao anatin'ilay fahaizana mankafy izany le ry eto aloha. Dia ndry izany izao mitebiteby izany ndry hoe sao dia hoe mampirafy izy satria nareo efa ela no tsy niaraka. Dia ianareo roa izao efa hoe ela no tsy niaraka dia tonga ho azy ilay izy. Ka ny lehilahy aloha na vehivavy, ny anankiroa izany rehefa be ady saina isika dia matetika lasa tsy afaka mifantoka, fa io rehefa olona tianao no miaraka aminao, hainao foana ny mahatonga an'io hoe ho tsara sy afaka mankafy amin'ilay izy. Ianareo roa eto izao dia manao kilalao, ekena hoe mifanalavitra ianareo roa dia tonga ilay izy. Dia raha ohatra ka tsy nety ilay izy teo, afaka averina indray iny ampitsony iny, fa tsy hoe maty ilay bibita dia tsy hanao intsony indray. Raha ohatra indray hoe ilay izy ilay maty teo, afaka esorina haingana ilay izy dia afaka hazonina aloha. Tsy afaka tonga dia hoe alefa. Raha ny tokony ho izy izany hoe mba tokony hoe hanala azy hankafy tsara ihany koa ny vehivavy fa tsy hoe ny lehilahy ihany. Eto izao dia lehilahy izany maika ho tonga fotsiny dia maka aina, madama nefa eto mbo te sûr angamba mbo te hanala azy, ny lery iny efa tonga ilay rano iny, tsisy n'inona natao fotsiny izany dia izay ve ilay vita. Lety! Madama rangahy ao anatin'izay dia lasa tezitra sy kivy ny mety hanopa ihany koa, tiako tsy hanao n'inon'inona mihitsy, leo be aho. Matoa madama izay mazoto izy izay dia mpivorona any hankafy izy fa tsy hoe elah irery no hanao an'ilay izy eo. Mila ampiana an'ity vidéo ity koa satria betsaka mihitsy ilay ianareo manontany an'ilay hoe fa maninona vetivety dia tonga. Nefa ange izaho efa manome sopapa e, be dia be ny sopapa ataoko any, ny sakafo hohanina, ny zavatra tokony hofadiana ary ny kotrana tokony hatao. Raha mifady amin'ireo lisany dia milamina madama ao an-trano. Noho izany izany ataovy ilay izy fa tsy hoe miandry tolorana fotsiny akory lisany. I lisany ange no miezaka manao izay hampety ny vatany lisany e, toroy hevitra fotsiny ny atao ato dia lisany no mampihatra ilay izy, miezaka manao izay hampety ny vatany lisany dia mety ilay izy avy eo. Ka raha ohatra lisany ka tsy hijery fotsiny izany hoe tena hay moa izany ilay izy dia izay fotsiny, nilely indray androany fa tsy nety, ahoana indray ito ry composé? Dia tsy mety. Ny torohevitra tsara raha ohatra ka tian'ny lisany hoe hatanjaka rehefa milely miaraka amin'ny vehivavy, ahena ny toaka, ahena ny siramamy, mila misotro kafe lisany ilay tsara kokoa ilay marron marron, mila mihinana desera ihany koa lisany, mihinana sakafo, misakafo ara-dalàna izany e, ara-dalàna. Dia mba mila mikotrana ihany koa lisany mba mampatanjaka. Tsy hoe i lisany akory hikotrana dia tsy hihinan-kanina eo, vao mainka taolam-be eo. Fa mila mikotrokotrana mba mampatsara ny vatana ange zareo mikotrana e, na vehivavy koa ary hoe mila mikotrana fa tsy ny lehilahy ihany. Dia mila misakafo tsara. Dia izay. Fanontaniana manaraka, ahoana ny hitazonana ranon'aina? Averiko indray ilay izy. Ahoana no hitazonana ranon'aina? Efa any anaty vidéo antsika any ilay izy fa mbola miverina ato dia ho averiko kely ihany izany ho anareo izay ato amin'ny. Live aloha. Raha ohatra ialahy ka hoe tonga ilay ranon'aina, afaka esorina ilay izy an, dia rehefa ilay izy ilay miala iny an, ity izany ohatra ilay bibity dia somary aolana kely ohatran'izao, tsy aolana be fa manjary tapaka eo ny bibity lahy. Dia aolana kely dia tazomina ohatr'izao, tapenana ohatr'izao ilay eto amin'ny lohan'ny lataka, miandriandry kely elaela eo ialahy avy eo dia tsy maintsy somary ohatran'ny hoe mody manadinodio izany ialahy e. Dia avy eo lasa mihemotra ilay izy avy eo. Dia rehefa ilay izy mihemotra iny dia afaka averina ampidirina any anaty lalan-jaza indray ilay izy avy eo. Ty fa tsy fantatro ky mba azavao nge. Tsy fantatro mba azavao ange. Ilay fanontanianareo an. Mba somary atao lavalava kely ilay fanontaniana dia mba hoe fantatra ilay izy satria. Mba somary atao lavalava kely ilay vidéo dia mba hoe mba fantatra izany ilay izy satria raha vao hoe tsy ataonareo lava ilay izy dia mba lasa tsy hita ilay izy hoe inona izany no tokony hatao amin'ilay izy. Resaka hafa mihitsy no tiako resahana, inona no atao fa voadonam-pitiavana aho, tena mijaly isaky ny mitia olona. Marina izany, mafy izany voadonam-pitiavana izany ry zareo. Tena mafy, efa nandalovan'ny tena izany. Ary tena hoe andeha hamono tena, vao tamin'ny vao haingana iny nisy teny Ampasampito nisy vehivavy andeha hamono tena, dia hoe voadonam-pitiavana. Ilay izy nefa amin'ny ankapobeny ianao rehefa hoe vonona ny hitia izany dia vonona tsy maintsy hizaka ny misaraka ihany koa. Aleo fa atao ny vidéo dia amin'izay mba manome courage ho an'ny rehetra ihany koa. Coucou fotsiny aloha androany e! Eny ô, dia coucou fotsiny ho anareo ô! Mazotoa! Marina izany, tsy tsara ny toaka. Afaka misotro ianareo an, fa mba mahalala ny antonony an, dia izay no atao hoe revy. Misaotra betsaka. Dia misaotra betsaka ô! Mankasitraka anareo rehetra rehetra ihany koa ô! Milay ô! Est-il possible de discuter? Eny ô! Dia ho anareo raha misy fanontaniana dia tonga dia apetrao ilay izy. Salut ndry! Salut! Inona no maha be lataka? Efa nisy vidéo an'io tany an! Hazavao ny voka-dratsin'ny masta. Mangataka rohevitra momba ny masta. Inona ny voka-dratsin'ny masta? Ny voka-dratsin'ny masta dia lasa manadinodino lava ary koa tsy mahasolo olona mihitsy ny masta. Raha ohatra ianao ka iny ange zavatra fandaniam-potoana kely fotsiny ary lasa misy ohatran'ny lasa misy karazana aretin-tsaina koa ao anatinao ao raha ohatra ka izay foana ao anatin'ny ny ao anatin'ny eritreritrao ao. Fa raha ny tokony hatao hoe tena mahatsapa irery dia mila mandany andro any ivelany. Izay mantsy mahatonga an'ilay tsirim-panantenana miakatra ilay izy, zahako irery ny ato an-tranoko dia raikitra indray ity. Raha ohatra mijerijery film ohatra hoe tena misy film tsara be ity dia jerena ito dia izay ilay izy. Dia tsy mahazo manao an'izany intsony izany. Raha ohatra ka eo ilay fientanana elah izany izao rehefa hoe nisaraka tamin'ny sipa elah dia tsy afaka milely intsony. Dia tsy maninona izany aloha. Elah tsy maty izany elah raha tsy milely anatin'ny herintaona, tsisy maharatsy an'izany. Fa ny saina ihany no mitondra an'io. Raha ohatra ka misy ny fientanana ao anatin'lah dia mandeha mivoaka ialahy, mandehandeha miaraka amin'ny namana. Mpanao baolina ialahy, antsoin'ny ialahy ny namana dia lasa nareo manao baolina. Mpandihy ialahy, lasa ialahy mandeha mankany amin'ny toerana ilay misy toerana mampandihy. Tsy mampandihy amin'ny alina fa misy cours de danse dia mandeha mankany ialahy dia afaka ny adin-tsaina. Indraindray koa ialahy mety tonga dia mety hahazaka sipa any amin'ny fandihizana any amin'ilay cours-na fanaovana dihy any. Izay ange ilay izy. Fa tsy ato an-trano ato rangahy dia tena ohatran'ny te hilely be, ohatran'ny tena tsara be izany film izany. Sy aiza indray ary no misy sipa. Tsy rariny ity. Mijaly aho. Elah mampijaly vatana akia ny anatoriana ao an-trano ao. Mila mankafy fiainana. Izay ange ilay ataontsika e. Mankafy ny maha izy anao. Tsara sipa elah. Dia izay izany ny anjaran'elah izany. Matoa izy tafaraka tamin'lah dia tsy anjaranareo ny hiaraka. Dia manalazy aloha elah, mankafy ny atao hoe célibataire. Izay kely no mahagaga amin'ny olombelona, rehefa célibataire, lentsia tsy mety mahazo vady, aza rangarovina fa misy mpaka vady fa marary ny lohako. Rehefa manambady indray, leo be aho rangahy fa tokony ho célibataire, miadana be ny célibataire. Tsy hita ihany izay atao amin'ilay olombelona. Fa ny vahaolana tsara tokony atao dia mankafy ny maha izy anao. Célibataire aho, hanalaza izany satria célibataire, mankafy ny maha célibataire anah. Olona manambady aho, tena hankafy, tiako ny tokantranoko aho, tiako ny vady aman-janako aho, ataoko izay hahatafavoaka ny tokantranoko aho ho lasa fitaratry ny olona rehetra. Izay no tsara ataon'ny mpivady sy mifankatia rehefa tafiditra ao amin'ny tokantrano. Mampalahelo anefa dia tsy izay ilay izy fa rehefa tonga ao, mivadika daholo. Ah, misy produit ve? Dia ry zareo aza mampiasa an'ireny. Ho an'lisany izao ilay hoe te ho be lataka lisany. Betsaka aloha ny produit amidy e. Fa tsy possible mihitsy izany hoe ny lisany te ho be lataka, ohatr'izao ny halavan'ilay izy ohatra, tiana ho lava kokoa ohatra hoe 3 centimètres na 4 centimètres, dia aiza no ahitana an'ilay izy? Hosoran'ilay produit ve dia possible tonga dia lasa lava be? Tsy possible mihitsy izany. Ny vahaolana akaiky dia manao plastic surgery. Raha manao plastic surgery lisany dia volany tsy maintsy hivoaka. Ary ireny dia tsy hoe rehefa atao androany dia mandra-pahafatin'ila fa voafetra ihany io 5 taona raha ela indrindra dia tsy maintsy soloina, tsy maintsy havaozina. Ka raha ao anatin'izay ialahy sendra tsy manam-bola dia ny ialahy no be indrindra. Io tsy hoe lasa ngeza ny anahy, lasa kely ny anahy, lasa fohy loatra ny anahy, lasa lalina loatra ny anahy dia lasa tsy mety, tsy izy izay. Fa mila mankafy ny maha izy anao. Aiza le fier? Mankafy ny maha izy anahy za, dia izay no zava-dehibe. Ilela ianareo roa androany, ity vehivavy miaraka aminahy ity ve vonona? Resaho aloha ilay vehivavy. Raha manambady ialahy tsisy olana izany. Fa raha hoe sipa lahy andao kely sao dia tokony milelika, tokony milelika tsika roa androany fa tena efa ela tsika tsy nilely e. Ialahy te hilely izy tsy mety hilely dia eo ialahy mbola mitakisikisina eo dia angaha moa handeha izany. Raha mbola zaza tsy ampy taona miaraka amin'lahy dia aza mandany andro aloha ialahy. Ialahy manimba zanak'olona aloha loatra, tsy azo atao izany. Fa raha ho an'ny lehilahy efa manambady, omeo fitiavana foana madama isan'andro isan'andro isan'andro. Ny zavatra lazain'ny vavan'ialahy atao am-pitiavana. Mahandro sakafo izy dia manome sakafo lahy, misaotra be takia chérie a, matsiro be sakafon-dry tena tiako be. Za akia mba hanao sakafo ohatran'io fa tena tiako be ilay izy a. Dia izay fihetsik'ialahy izay dia efa mampientana an'i madama, vonona izy hilely. Fa tsy isaky ny miditra an-trano ialahy dia aiza ary ne ilay hanina fanao amin'izay a? Iza koa no hilely an'ilahy izany no ataon'ialahy? Tsy possible mihitsy. Na izy hilalao bibity ary aleo be. Lamosina be ny azon'ialahy raha alina. Dia eo ialahy avy eo, dain le. Inona koa ny azon'ny kala ratsy ity? Ho vavan'ialahy tsy mahay mipetraka tsara ialahy ko. Mila manome fitiavana madama tsara ialahy. Mila mifampisakambina ihany koa ianareo. Madama ihany koa mila ihany koa ndry mba hoe mizara fitiavana ho an'ny ramose a. Ka ilaina ilay hoe fanorokoroka hoa. Mila mifanoroka foana, mila mifampisakamina foana, mila misaotra. Fitia mifamaly mahatsara fihavanana izay ilay ohabolantsika malagasy dia tsara mba ampiharintsika mpivady, indrindra ihany koa ho an'ny mpifankatia. Dia miadana ange ilay tokantrano e, miadana ange ianareo roa e. Dia izay ny live-ntsika androany aloha. Mino aho fa voavaly ny fanontanianareo fa betsabetsaka izy tao a. Dia ho valiana miadana ihany ho anareo izay nametraka fanontaniana teo aloha. Dia izay. Izay fa mankasitraka tompoko.